Mitakiny ankafana manontolo tsy misy fepetra ny sisitanin'i Madagasikara ny fivondrona ambehan'ny fizahantany sy ny sehatra tsy miankina iray manontolo mba hirosoana tanteraka amin'ny fanarenana ny toekarena. Tsy tokony afangaro amin'ny ady amin'ny fandranana antsokosoko ny volamena sy ny ady amin'ny COVID miaraka amin'ny fizahantany. Jemima Radaniel sy Mamba Samoely. Ho potika tanteraka ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara raha tsy miverina amin'ny fanapaha-kevin'ny fanjakana ho inona ambaran'ireo mpisehatra rehetra amin'ny fizahantany na ny confédération ny fizahantany, ny sehatra tsy miankina, ny tour opérateur, ny mpitardi, ny mpetsehatra eo amin'ny sakafo sy ny fandraisam-bahiny. Tsy tokony afangaro ny ady amin'ny fanondranana tsokosoko ny volamena sy ny vatosoa ary ny ady amin'ny COVID. Mitaky ny sokafan'ny sisitany tsy misy fepetra izy ireo. Tsy resaka hoe hosokafana lanitra tsy hosokafana lanitra, tsy resaka valiza roulette fa ny hevitry ny fanjakana hoe hiady amin'le trafik volamena, vato, vatosoa, asa tsy haiko le trafikana torture reny zany ohatra sy ny sisa de raisan'ireo prétexte il y aurait ouverture et il y a imposé la condition de l'été. J'ai na ouvina na aise au anatin tatar en aviation internationale la tout pour aller à un zoo tout zoo pour la tifaïte mihit fa de ici que gas vous en manantaina na mitra kamsei mielou en les reprises en avol j'ai tout que na tout gagné tsinisy ny vôly vaovao nanomboka tamin'ny sabotsay nefa efa izay ny fanantenany ny mpandrana rehetrarehetra manerana nosy. Nanamafy ny filohan'ny fivondrona ben'ny orinasa eto Madagasikara na ny GEM fa tsy olan'ny kompanie ny ady amin'ny fanondranana fa ny tompona andraikitra misahana izany. Raha ohatra isika resaka ny ady amin'ny exportation atsokosoko na vato, lamena, sokatra sy ny sisa dia koa izany dia miteny hoe tsy ny fanakantsonana ny sisitany no vahaolana amin'izany, tsy ny fanakantsonana sisitany vona amin'izany fa re zany dia manatitra manokana mihitsy fa raha ohatra ka entana voka sosoa eto Madagasikara ny olana dia eto Madagasikara fa tsy anyvelany isondra, tsy olan'ny kompania reny zany, tsy olan'ny firenena andehanan'ny aeroplan zany fa olana avy eo amin'ny mpiandraikitra amin'ny aéroport izay tsy manao ny asany na ny voanenany a na ny polisy frontierany a no ny kolokolo isan-karazany. Dia ho izay hoe tokony ho fepetra fandrindra amin'ny olana mipetraka fa tsy ahilika any amin'ny firenena na kompanie ny famahanan'ny olana. Ny fanentanana ny fanaovana vaksiny ny tokony hamafisa ny fanjakana isitomana ireo mpizahantany. Ny toekarena Malagasy iray manontolo no simba amin'izao ary sehatra samaro no voakasika ary efa manetsiny ireo olona very asa amin'izao.